Ben'ny tanàna Mapar miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Misaotra anao voalohany aho Andriamatoa Filoha, anao dia nahita raha soasoa. Raha nilatsaka eto Fianarantsoa no kinaikany aho ny ginazana, anao ro hitako sy fantatro fotsiny fa hanana an'io Fianarantsoa io. Mahalala tantara an'io filohantsika io araky ny voalaza teo fa raha samy omby ny vinidy Ny ho ben'ny tanànanareo fa raha omby no mpihenam-bala. Hanaindrasenareo ny fidy azy mafara tsy ahateo hiroso. Razanamahasoa Christine manana doria eto fianara sa mba handao an'i fianara. Sa mba seza koa ry tadiaviko hamaly babaina anareo aho. Miresaka aminareo. Handrisihana ny tetik'olona hanosy ny rano teo io. Halatsahako ny vato amin'ny 31 jolay ho an'ny laharana fahafiry hoy e? Fahafiry! Ry vahoakan'i Fianarantsoa, akory avy tsika rehetra e! Salama vanin-taina! Fa ny antsika tonga dia miasa. Tsapako fa mila diovina ny eto an-tanàna. Maloto loatra ny tanàna. Marina sa tsy marina? Mila diovina sa tsy mila diovina? Fantatro fa sahirana ity tanàna ity. Tsy manana camion fandroafam-pako. Ka zao. Tsy mitondra tanam-polo aho. Rehefa lany Christine Razanamahasoa, mitondra camion aho, ry ariny ry camion fandrofam-pako ho anareo tompolahy tompovavy e! Camion! Aoka izany! Fitiavana izany tompokolahy sy tompokovavy e! Ataovy rena hatrany Antananarivo e! Tia an'i Andry Rajoelina nareo kikika mafy be! Vaky ny lanitra! Vaky ny lanitra tompokolahy sy tompokovavy! Fa ny hafatro aminareo dia ity a! Raha tia ahy ianareo dia tsotra ihany ny teniko, Fidio Christine Razanamahasoa am-pitiavana no angatahako anareo amin'izany tompokolahy tompovavy. Ary indrindra araka ny tenin'ny Soratra Masina milaza hoe. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Inona no lehibe indrindra? Fitiavana! Raha tsy ianao no nanao ny tsy nety, aza avela handresy ny hadalana fa ny vazomana. Maika mitsangana. Fa tsy ianao ilay tsy naninona indray no hoe hitomany. Mijoroa! Banjino hatreo ny hoavinao. Avelao izy ny afokany hameno ny tany. Fa sitrano ny fonao hangina rehefa tsy tiana. Tsy ianao, tsy ianao ilay tsy naninona indray no hivarilavo. Atsarao. Banjino hatreo ny hoavinao. Mbola misy teny tany mafy ao am-ponao fa izay manao ny marina n'inon'inona manjoa dia tsy maintsy miarina. Ben'ny tanàna Mapar miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina fa ny fitiavana no lehibe indrindra.